afatra ho an'ny olona rehetra. Ny baiboly dia milaza fa iveriny Jesosy indray androany. Efa vonona ve ianao amin'izany? Afatra ho an'ny olona rehetra. Indray andro ifanatrika amin'Andriamanitra ianao. Indray andro ifanatrika amin'ny mandrakizay anao ianao. Indray andro ho any amin'ny tontolo tsy fantatrao ianao. Izany no antsoina hoe fiainana mandrakizay. Indray androany dia ho fantatrao fa ho diso ny fahalalanao momba an'Andriamanitra. Miresaka ho an'ireo izay olona tsy mino an'Andriamanitra, ireo izay mandany didiny, ireo izay tsy mino azy sy ireo izay tsy manaraka azy. Indray andro ho fantatrao ny adisoanao tamin'ny zavatra rehetra tsy nety nataonao. Raha mbola mety daholo anie ny zavatra rehetra dia tsy mila an'Andriamanitra isika. Tsy te hivavaka, tsy mila mivavaka fa za sambatra, za mety daholo izay ataoko. Te hankafy fiainana, te hanararoatra an'izao fiainana izao. Hoy Jesosy, inona moa ny soa azon'olona na mahazo tontolo izao ary izy nefa very ny ainy? Ary inona no men'ny olona ho takalo izany? Ny baiboly dia milaza, midira ny vavahady ety ianareo, fa malalaka ny vavahady, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana. Ka maro ny miditra any. Fantaninao anao androany, aiza ny lalana andehananao? Amin'ilay lalana malalaka ve ilay makany amin'ny fahaverezana? Any daholo ny ankamaroan'ny olona mandeha sam'ilay lalana tery izay miaraka amin'ny Jesosy Kristy, ilay zanak'Andriamanitra. Ary raha tsy mandeha amin'io lalana io ianao dia ho very mandrakizay. Hoy ny tenin' Jesosy, izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny lalako. Betsaka ny fiainan'olona novain'i Jesosy. Jesosy izay maty teo amin'ny hazo fijaliana, nalevina ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo, ary eo ankavanany iray izao mivavaka mifona ho aso anao. Tsara Andriamanitra, lehibe izy, mahafinaritra izy, miavaka izy. Andriamanitra afaka nangana anao, afaka anao fananganana ho anao. Andriamanitra afaka nova ny fiainanao, afaka nomenao ny fiadanana izy, afaka nomenao fahasambarana, afaka nomenao fifaliana, ary afaka nomenao fiainana mandrakizay. Fa manino ianao tsy mino azy? Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana mba hampihavana antsika amin'Andriamanitra, mba hampihavana antsika rotota ho tena iray amin'Andriamanitra noho ny hazo fijaliana izay namonony ny fandrafiana. Misaotra anao nanaraka ny video. Raha nafinaritra anao ny video dia manasa anao ileke, i-commenter ary anao partage maximum an'izao video izao satria maro ny olona mila fampaherezana. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny page ianao dia manasa anao isabonné satria isan-kerinandro izay dia mamoaka video tahaka izao. Tahina manokana tompoko. Veloma daholo.